Amen. Miarahaba antsika rehetra indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Androany dia ny alahady faha-17 ny volana jolay 2022. Ary hivavaka isika hametrahantsika ny fotoana sy ny fampaherezana izay ho arahantsika. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, miantso ny anaranao indray izahay ankehitriny, midera, mamehy voninahitra Anao ary mankalaza Anao. Misaotra Anao Tompo satria tsy miova Ianao, Andriamanitra tsara Ianao, Andriamanitra mihaino vavaka, miaraka aminay mandrakariva ary eo aminay mandrakariva. Ka izany no anton'izao fotoana izao indray mbola hifampaherezanay, hifampizaranay ny sitraponao. Aoka tsy hisy ho ambara afa-tsy ny teninao, aoka tsy hisy ho henonay koa afa-tsy ny feonao. Dia mitenena araka ny fombanao Tompo ô, fa voniko hihaino izay. Mangataka Anao Fanahy Masina, foano izay tsy Anao rehetra, esory izay tsy Anao rehetra amin'izao fotoana izao, fa Ianao ny hiteny, ka dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Amen. Dia mampitomboina amintsika mandrakariva ny fahasoavana, ny fiadanana ary ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ny firaisana amin'i Jesosy Kristy Tompo, ny Fanahy Masina ao amintsika mandrakariva ry havana. Faly ny tenanay raha tonga indray hifampahery amintsika amin'izao andro hifampizarana izao. Ny tenin'Andriamanitra izay hifampizarantsika dia ao amin'ny Salamo, bokin'ny Salamo faha-139. Hovantsika, hovakintsika manontolo izy satria izany dia ho sady fampianarana antsika, fampaherezana antsika hazoto hamaky ny tenin'Andriamanitra. Hovakintsika manontolo ny Salamo 139, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny sora-mandry fankalazana an'Andriamanitra, izay mahalala ny zavatra rehetra sady manerana izao rehetra izao. Ho an'ny mpiventy hira, salamo nataon'i Davida. Tompo ô, efa nandinika ahy Ianao ka mahalala ahy. Ianao no mahalala ny fipetrako sy ny fitsangako, sady mahafantatra ny hevitro eny lavitra eny. Voadinikao ny toetro, na mandeha aho na mandry, ary fantatrao tsara ny alehako rehetra. Fa indro, tsy misy teny tsy fantatrao eo amin'ny lelako, Tompo ô. Manodidina ahy, eo ivohoko sy eo anatrehako Ianao, ary apetrakao amiko ny tananao. Fahalalana mahagaga ahy loatra izany, eny, avo loatra ka tsy tsatro. Aiza no ialako amin'ny fanahinao, aiza no andosirako tsy ho eo anatrehanao? Na dia miakatra any an-danitra aza aho, dia any Ianao, ary na dia manao ny fiainan-tsy hita ho fandriako aza aho, indro any Ianao. Na dia maka ny elatry ny maraina aza aho mba hitoetra any am-paran'ny ranomasina, dia mbola entin'ny tananao ihany aho na dia any aza sy hazonin'ny tananao ankavanana, ary na dia hoy izao aza, Aoka ny maizina hanarona ahy, ary aoka ny mazava manodidina ahy ho tonga alina, tsia, fa ny maizina aza tsy mahamaizina aminao, fa ny alina dia mazava toy ny andro ihany, ka sahala ny mazava sy ny maizina. Fa Ianao no nahary ny voako, namolavola ahy tao an-kibon-dreniko Ianao. Hidera Anao aho, fa mahatahotra sy mahatalanjona ny nanaovanao ahy. Mahagaga ny asanao, ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Ny tenako tsy miafina taminao fony natao tao amin'ny miafina aho, ka noforoninao hisy endrika tamin'ny tany ambanin'ny tany. Ny masonao efa nahita ahy, na dia fony tsy mbola àry fady aza aho, voasoratra teo amin'ny bokinao avokoa ny andro voatendry. Fony tsy mbola nisy na dia iray akory aza. Endrey zava-tsoa amiko indrindra ny hevitrao, Andriamanitro ô, akory ny hamaroan'ny isany. Raha hanisa azy aho, dia maro isa lavitra noho ny fasika izy. Raha mifoha aho dia mbola aminao ihany. Haringanao mihitsy ny ratsy fanahy Andriamanitra ô, ary mialà amiko ianareo mpandatsa-drà. Dia izay manonona Anao ho enti-mamitaka Tompo ô, eny ny fahavalonao izay manonona Anao foana. Tsy hankahala izay mankahala Anao va aho Tompo ô, sy ho tezitra amin'izay mitsangana hanohitra Anao? Halako ny dia halako marina tokoa ireny, efa fahavaloko ireny. Diniho aho Andriamanitra ô, ary fantaro ny foko, izahao toetra aho, ary fantaro ny eritreritro. Ary izahao na misy lalana mampahory ato anatiko, dia tariho amin'ny lalana mandrakizay aho. Amen. Izay ny vakitenin'ny Salamo faha 139. Fantatsika tsara io an. Ny Salamo an, raha mijery kely eo aloha eo dia misy indrindra amin'ny faha 137 an, dia ny Salamo izay ohatran'ny hoe faniratsirana, faniratsirana fa natao hoe natao fanaovana tsinontsinona ny zanak'Israely izay tratra babo tany Babylona. Tany Babylona izy dia notenenina mihitsy hoe hozy ny fahavalony izay nahasambotra azy izany hoe mba anaovy hira kely izay fa tianay ilay hira fanaonareo tany Jerosalema ireny. Dia hoy izy hoe nahoana ny ahafahanay manao hira nefa izay ary ity babo. Izany hoe rehefa ao amin'ny tratry ny fahavalo dia Tsy misy henatra intsony ny fahavalo fa dia manao izay tiany atao, tsy mijery anao izy hoe malahelo ve ianao, faly ve ianao fa efa azy ianao dia asainy manao izay tiany. Izay dia fampatsiahivana kely amintsika fa ny lavitra an'Andriamanitra, satria lavitra an'i Jerosalema tamin'izany zareo, dia Tahaka ny hoe lavitra manakaiky ny fahavalo ary efa eo amin'ny fahavalo, fantatsika moa izany ny fahavalo hatramin'izay fampianarana atao fa ny devoly izay mitady hamotraka antsika ao am-pontsika dia handavo antsika manala ilay fahalalana, ilay fahalalana ao anatintsika ao, indrindra izany tsika izay kristiana efa mahafantatra fa ianao raha mbola tsy nahay mifantatra an'Andriamanitra mihitsy ianao dia ho hitantsika eto izany araka ilay lohateny Sora-mandry amin'ny Baiboly kato hoe fankalazana an'Andriamanitra. Izany hoe tsy mankalaza an'Andriamanitra toy ny tany Babylona tamin'ny fahababoana intsony fa tena hoe ianao mihitsy no mankalaza rehefa fantatrao mihitsy ilay Andriamanitra. Hoy izy hoe izay mahalala ny zavatra rehetra sady manerana izao rehetra izao. Raha vakiana manontolo io salamo io dia efa mazava tsara ihany ny tian'ny tenin'Andriamanitra ambara. Davida moa eto izany no no niteny tamin'ity, nanoratra an'io. Fantatr'i Davida tsara ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Izay izany tsara fantarintsika ihany koa hoe iza no tokony hoe ho sahy mahafantatra sy mahalala ny tena hoe fahefan'Andriamanitra dia ny olona tahaka an'i Davida. Mbola ho hitantsika eo ny ohatra an'i Joba rehefa avy eo hoe ahoana koa no nataon'i Joba tamin'ny izy nanambara ny fahefan'Andriamanitra. Fa Davida, fantatsika tsara tsy vao izao hoe efa lehibe izy na efa mpanjaka izy vao hoe tena hoe nahafantatra an'Andriamanitra na efa nahay nanao ny salamo be dia be itony fa mbola zaza izy dia efa niaina niaraka tamin'Andriamanitra ary nifankazatra. Mifankazatra amin'ny Tsitoha ianao hozy izy dia hiadana. Efa nifankazatra tamin'Andriamanitra izy tamin'ny fahazazany, fantatsika tao am-piandry ondry ary izy. Izany ny asa nomena azy. Fa fantatsika ny fivoarana sy ny fahasoavana nomen'Andriamanitra azy rehefa niaraka tamin'Andriamanitra mandrakariva izy. Ary teto izy dia nanambara ny fahalehibeazan'Andriamanitra. Hoy izy hoe, Tompo ô, efa nandinika ahy Ianao, ka mahalala ahy, Ianao no mahalala ny fipetrako sy ny fitsangako, sady mahafantatra ny hevitro eny lavitra eny. Voadinikao ny toetro, na mandeha aho na mandry, ary fantatrao tsara ny alehako rehetra. Eo aoriana kely eo ary izy mbola miteny fa mbola tsy ary izy. Dia efa fantatr'Andriamanitra. Andininy faha-13, Fa Ianao no nahary ny voako, namolavola ahy tao an-kibon-dreniko Ianao. Dia izay no nahatonga anazy tonga dia nitohy eo ambany eo hoe, Hidera Anao aho fa mahatahotra sy mahatalanjona ny nanaovanao ahy. Mahagaga ny asanao. Lasa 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 matahotra mihitsy ary. Rehefa mahafantatra ny fahefan'Andriamanitra izany tsika, mahafantatra ny herin'Andriamanitra, dia lasa matahotra. Tahaka an'i Davida eto hoe tena matahotra sy mahatalanjona, mampatahotra sy mahatalanjona ny fahefan'Andriamanitra ary mahagaga hozy izy ny asanao. Izay no iarahantsika amin'i Davida eto. Misy toetran'Andriamanitra manko, misy toetran'Andriamanitra izany tsara fantatsika kristianina mihitsy mba tsy hisalasala tsika, mba tsy hierikerika foana amin'ny zavatra miseho amin'izao fiainana izao. Miverina foana izany izao araka ny daty izay nomena teo fa ao anatin'ny daty izay tena hoe fisehoan'ny loza ara-boajanahary, ny doro tanety, ny tondra-drano, ny fanafihana amin'ny firenena, ny famonoana, ny fankahalana amin'ny amin'ny ara-pivavahana. Dia noho ny tsy fahalalan'ny olona dia mifankahala sy misy ny ady, misy ny loza. Any ka misy miteny mihitsy hoe aiza izay Andriamanitra izany, aiza izany misy an'izany Andriamanitra izany, Andriamanitra mahay zavatra rehetra, mahafantatra ny zavatra rehetra, maninona no avelany ho tanteraka izany? Fa izay izany ilay mila fantatsika ilay toetran'Andriamanitra. Toetran'Andriamanitra voalohany izay tsara ho fantatra ary malaza eo anat- eo amintsika samy kristiana, amin'ny teny frantsay moa tena tian'ny olona miteny azy hoe Andriamanitra dia omnipresent, omniscient, omnipotent. Rehefa tenenina amin'ny teny frantsay ohatr'izany izy dia somary taitra mihitsy tsika hoe inona no tena dikan'izany, tsy mbola tsy fahenonay, misy olona mbola tsy zatra an'izay ary hoe mbola tsy fahenonay indray izany fiteny izany na fahenontsika koa fa hoe omnipresent, omnipotent, omniscient. Inona no dikan'izany? Ilay Andriamanitra io dia Andriamanitra manerana izao rehetra izao. Izany hoe tena hitany. Amin'io Salamo faha-139 io dia manambara an'izany, fa nandinika ahy ianao, hitanao ahako, na ny fipetrako na ny fitsangako dia hitanao manerana izao rehetra izao, izany hoe tsisy miafina amin'Andriamanitra. Na hiafina any ambany ranomasina izy, na na hiafina any amin'ny haizina, na hiafina ambanin'ny tany, n'aiza n'aiza, na eny amin'ny habakabaka ary hozy izy ny tenin'i Davida eto, dia hitan'Andriamanitra izy, izany hoe Andriamanitra manerana izao rehetra izao. Azontsika omena lohateny ary izao apetraky ny Fanahy Masina eto. Hoe ny lohateny izay azontsika omena izao fampaherezana izao dia hoe Andriamanitra mahafantatra, Andriamanitra mahita, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Ilay Tompo Andriamanitsika io izany sady mahafantatra, fantany tsisy miafina aminy, nefa mahita ihany koa izy. Dia mbola tsisy miafina aminy koa izany, mahita ny masony izy, mahafantatra amin'ny saina, amin'ny fanahy, ary koa mahay ny zavatra hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Izany no porofoin'ny tenin'Andriamanitra amin'ity Salamo faha-39 ity, ity 139 ity. Tokony haharitra mihitsy isika, tokony hino, tokony hatoky izany tenin'Andriamanitra hoe raha tsy mino ianao aloha fa misy Andriamanitra dia efa namana efa afaka aminao izany mitady hevitra hafa ianao hoe fangola famoretan-tsaina indray izany ataonareo izany fa fampiononana fotsiny fa mila mino aloha isika fa Andriamanitra dia misy, Andriamanitra koa dia fanahy, Andriamanitra koa dia mihaino vavaka dia mamaly vavaka koa ary araka ny teny eto hoe Andriamanitra dia mahay ny zavatra rehetra, mahafantatra ny zavatra rehetra ary mahita ny zavatra rehetra. Araka ilay teny teo izany dia Andriamanitra dia manerana izao rehetra izao. Tsisy tsy misy an'Andriamanitra, hitany daholo ny zavatra rehetra ary ilay Andriamanitra koa dia mahafantatra ny zavatra rehetra. Izay izany ilay hoe omnipresent, omniscient. Mahafantatra ny zavatra rehetra, na ny ao anatintsika na ao anatin'ny saintsika, mandinika ny fo sy ny voa izy. Ary ny tenin'Andriamanitra efa nisy nozaraina tao fa Tenin'Andriamanitra dia manapatapaka ny taolana mihitsy sy ny tsoka. dia manova, manova antsika, manova ny fiainantsika io tenin'Andriamanitra io dia Andriamanitra ihany. Any amin'ny Genesisy toko voalohany any dia ny teny, teny teo amin'ny Andriamanitra, ary any amin'ny Jaona voalohany moa izany dia ny teny hoe io teny io dia Andriamanitra ihany ary Jesosy Kristy io teny io. Dia ilay Andriamanitra io mahay zavatra rehetra. Ny tenin'Andriamanitra mahay manova ny zavatra rehetra ary Andriamanitra ihany koa dia Andriamanitra Tsitoha. Any Andriamanitra Tsitoha izany dia manana hery, fahefana, manana fahefana izay tsy voatohitry ny olombelona, tsy takatry ny olombelona. Dia mbola miverina ihany ilay fanontaniana teo hoe raha Andriamanitra Tsitoha Izy mahery, manana fahefana, maninona no avelany ho tanteraka izao zavatra rehetra izao? Inona moa izany ny zavatra hoe fahoriana misy amin'ny fiainantsika fa izay ilay hoe ny olona no no nisaraka amin'Andriamanitra, niala tamin'Andriamanitra mahatonga an'ilay hoe fa maninona no mieritreritra indray ny olona izany hoe maninona no mahavelon'Andriamanitra ho tanteraka ny zavatra rehetra. Fa Andriamanitra koa manana ny ny fahalalana na fahefana ara-moraly izay ahafahany manome ho an'ny olombelona, ny olombelona no misafidy. Na misafidy ny olombelona hoe hatoky tsara an'Andriamanitra, mino tokoa ve fa ilay Andriamanitra ivavahana io dia tena mahay ny zavatra rehetra? Sa hoe efa mametra, izay moa izany no tena atao hoe fakam-panahy mihitsy, fakam-panahy na hoe fahotan'ny olombelona, za manokana dia tratran'izay matetika. Mametra ny fahefan'Andriamanitra, efa ferana mialoha hatreto ihany no hain'Andriamanitra fa ity efa omaniko ity an, hianatra tsara ako an, dia rehefa mahay tsara aho dia izao sy izao no fianarana ataoko an, izao ny asa ho ataoko an, izao ny ny fandehan'ny fiainako an, amin'izao daty aho no hanambady, amin'izao daty no hiteraka, amin'izao fotoana izao aho ohatran'izao no tokony hataoko. Efa ferana mialoha izany an na Tsika indray no mahazo teny, azo tenenina mihitsy hoe maka ny toeran'Andriamanitra satria mieritreritra tsika hoe haintsika ny zavatra rehetra. Dia mandalo ato an-tsaiko eto fa tena mandinika foana aho isaky ny mahita ny, izay moa izany aty azo atao hoe aty am-potony ihany amin'izao fotoana izao, amin'ny zava-misy ao Ukraine izany amin'ilay fandalofana bomba ataon'ny zareo any Russie. Dia tena gaga ianao, tena fiainana anie izany, tena fiainana hoe milamina ao daholo ny rehetra rehetra. Ireo olona ireo dia mitady vola, mihazakazaka mitady izay iainany, misy ny hopitaly, misy ny fianarana, misy ny mpivarotra, misy ny banky. Fa tonga dia tenenina fotsiny hoe manomboka izao dia ho avy ny Russie hanapotika anareo ka mialà teo nareo. Izany hoe ilay zavatra nomaninao hatramin'izay na naorina hatramin'izay tonga dia ravaina fotsiny. Tonga dia ajanona daholo na misy rehetra rehetra io angambany hoe mahazo tenenina hoe na ny volanao any amin'ny banky any na ny fanananao rehetra moa, ny fanananao moa izany dia vao potehiny eo ny izay noharianao rehetra rehetra fa raha te ho velona ianao ka te hitazona ny aina Dia miala teo fa raha ohatra ianao no tsy mampaninona anao hoe ho faty eo ianao dia misy olona moa izany manolo-tena mihitsy hoe ah izahay tsy hiala eto fa dia miara-maty amin'ny fananana eto. Dia araka izay teny izay hoe tena hoe inona no mahatonga izay hoe sitrapon'Andriamanitra ve izany, avy amin'Andriamanitra ve izany, inona no Andriamanitra manaiky manisy izany manao zavatra izany zavatra izany fa Andriamanitra manana ny fahefany, manana ny fahalalany ary manana ny fombany. Tsy takatry ny saina araka ilay resatsika teo hoe ny na ny zanak'Israely ary rehefa tao anatin'ny fahotana, tao anatin'ny tsy niodina tamin'Andriamanitra dia natao babo. Lasa nobaboina dia nalefa tany Jerosalema any Babylona dia any indray ny fahavalony araka ny tenintsika teo maniratsira ao amin'ny azontsika vakiana ny eo amin'ny Salamo faha-137 io, mampahafantatra antsika fa rehefa tonga ny fahavalo dia tena manao tsinontsinona ny tenantsika aloha ary tsy manao tsinontsinona koa an'Andriamanitra izay ivavahantsika. Anaporisi- fanohizana kely ihany koa, ilay Andriamanitra Tsitoha izany manana ny fahefana rehetra, manana ny hery rehetra, dia ilay Andriamanitra manerana izao rehetra izao ilay omnipresent izany hoe manerana izao rehetra izao. Tsisy miafina amin'Andriamanitra, Izy ny anton'izao rehetra izao, Izy manerana izao rehetra izao. Anankitelo amin'ny toetran'Andriamanitra ihany moa izany izay resahantsika izay fa betsaka ny toetran'Andriamanitra izay. izay ananany. Fa ireo telo ireo no mahafehy sahady ny amin'ny ny amin'ny hoe toetran'Andriamanitra. Andriamanitra dia ambonin'ny zavatra rehetra, Andriamanitra dia maharitra mandrakizay, maharitra. Izy ilay Alfa hozy izy, ny voalohany sady farany, Izy no nahariana sy nahanton'izao rehetra izao. Andriamanitra hatramin'ny voalohany, ankehitriny ary mandrakizay. Izany dia toetran'Andriamanitra daholo izany. Ary misy ny toetran'Andriamanitra ara-moraly moa izany ilay araka ny toetra izay hoe Andriamanitra dia tsara, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia onena olona mamindra fo. Izany dia toetra ara-moralin'Andriamanitra tokony fantatsika ihany koa izay manaraka ny Tompo. Mandalo eo an-tsaina koa izany ny Fanahy Masina no angatahantsika araka ny efa nivavaka nataontsika teo, matoa tsika mivavaka hoe Fanahy Masina midina, mitenena, manambara aminay dia ampahatsiahivo ny Fanahy Masina eto koa fa ny ankabeazan'ny olona, inona moa mahatonga ny olona mankany amin'ny hoe mpitsabo, psychologue na psychiatre na ohatran'izany hoe hitsabo noho ny Inona moa izy teo? Ohatra hoe fahadalana na tsy fahaverezan-tsaina koa ohatra. Dia noho izay mihitsy. Inona moa no ataon'ireo mpitsabo ireo matetika raha tena, za moa izany mbola tsy nankeo fa mahita ny fitantaran'ny olona sy ny amin'ny cinéma ianao dia tsisy zavatra ataony fa mihaino anao fotsiny izy. Mihaino, mihaino, mihaino izy dia vita izay dia afaka mivoaka ianao. Izay zavatra izay dia mitovy amin'izao zavatra ataon'i Davida izao mihitsy hoe tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra, hitan'Andriamanitra, mahafantatra ny zavatra rehetra izy, nahoana isika no mandeha mitoky amin'ny olona? Izay moa izany ny olombelona matetika dia mitantara raha tsy mivo- raha tsy avoaka amina olona ilay zavatra ao am-po dia tsy afa-po. Izay mahatonga ny hoe fifo- lasa mifosafosa na lasa hoe matoky olona koa. Lasa matoky olona tsika satria tiantsika zaraina aman'olona foana. Ary betsaka ny mpanararaotra izay averina foana fa tsy ny fizarana ny alahelo sy ny fitondrana am-bavaka eo anatrehan'ny mpiara-mivavaka, eo anatrehan'ny mpanompon'Andriamanitra, tsy izay akory no ratsy. Fa le fahatokisantsika, le olona iny indray no tokintsika mihoatra an'Andriamanitra. Afaka mifampizara tsika fa le olona iny azontsika tokiana fa tena hitondra hifampahery amintsika. Misy koa ny olona koa mieritreritra hoe rehefa entina eo amin'le olona iny dia izy no hitondra an'le vavaka ao amin'Andriamanitra, lasa mpanelanelana an'Andriamanitra sy aminao indray zany izy. Aiza indray zany le Jesosy Kristy an? Izy no tena mpanelanelana, le Fanahy Masina no mpanelanelana antsika. Izay no nahatonga ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio averina mandrakariva toko fahenina. Fa rehefa te hihaona amin'Andriamanitra ianao dia midira hozy ianao amin'ny efitranonao mangingina fa mirindranao fa Izy hamaly anao amin'ny mangingina. Izay no tena resaka atao amin'Andriamanitra ary izay no tena atao hoe vavaka. Mila miresaka amin'Andriamanitra mangingina izany tsika ao amin'ny efitra ao, mangina mihitsy. Ka izay no mila matoky an'ny Tompo tsika fa mahay ny zavatra rehetra Izy, mahefa ny zavatra rehetra ary tsy tokony hatahotra ny amin'ny zavatra miseho amin'izao fiainana izao. Dia ho raisiko ny ao amin'ny Joba, ao amin'ny Joba izany toko faha-42. Joba toko faha-42 ny andininy voalohany sy faharoa ihany no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Joba dia namaly an'ny Tompo ka nanao hoe, Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao. Hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao. Eto izany dia mitovy amin'ny amin'i Davida ihany. Joba rehefa namaly an'Andriamanitra eto dia ny dikan'izay niresaka tamin'Andriamanitra izy. Efa nanafaka-zalana tamin'Andriamanitra izy. Ary i Joba io izany efa fantatsika ny tantarany aty amin'ny faramparan'ny bokin'i Joba moa ity fa tany aloha izy dia nanana ny zavatra rehetra nefa tonga tamin'ny fahoriana mafy, ny fahafatesan'ny zanany, ny fananany, indrindra ny aretina mahazo an'azy, ny fahabokana. Dia Rehefa niresaka tamin'ny olona, izay ilay hoe miresaka amin'ny namana, ny namana tena tianao, ny. mpanompon'Andriamanitra, dia inona no nataon'ilay olona? Nanome tsiny azy, mibebaha ianao, misy fahotana nataonao tao, ratsy ianao an, fa ny zavatra tsy tanteraka ianao nefa Joba, raha vakintsika ny alohany dia izy no amin'ny teny frantsay koa hoe intègre, tena hoe Andriam- tena olona, tena tian'Andriamanitra ary hitan'Andriamanitra tena tsara fa nasain'Andriamanitra nokasihan'i Satana koa. Izay ilay misy fahefana izay tsy takatry ny saintsika ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa Andriamanitra dia tsara amin'ny zavatra ataony. Izay ilay mila fahatokiana an'Andriamanitra. Dia Andri- Joba izany niresaka amin'Andriamanitra dia avy eo izy namaly an'Andri- namaly. Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao. Teto araka ny teny teo izany ny namany dia nanome tsiny azy hoe diso ianao, mibebaha ianao fa izy tsy nety. Fantany tsara ny fahamarinana sy ny fahatsarany teo anatrehan'Andriamanitra fa ny zavatra nifonany tamin'Andriamanitra avy eo tsy noho ny fahotany fa noho ny tsy fahatokiana an'Andriamanitra izany sy ny famerana, izay ilay hoe ny ferana ny fahefan'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra. Sy nanome tsiny an'Andriamanitra izy noho ilay zavatra niseho tamin'ny fiainany. Tsy noho ny fahotany fa noho ny fanomezan-tsiny. Izay manko isika rehefa miseho amintsika ny zavatra miseho rehetra rehetra, tsy mitovy amin'ny filozofia ny lahatra sy ny anjara izy io fa Andriamanitra mihitsy no mahefa ny zavatra rehetra, anton'ny zavatra rehetra. Ka dia mila isika izany manao tahaka an'i Joba eto. Davida efa hitantsika teo aloha hoe fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra. Hoe mila matoky an'izay ilay fahefan'Andriamanitra, fahaizan'Andriamanitra, fahitan'Andriamanitra ny zavatra rehetra izay ary tsy azo ferana ny fisainanao. Io izany an, mila fanekena, izay izany ilay hoe mila manaiky. Izay ilay finoana ihany koa, mila manaiky fa hain'Andriamanitra ny mametra, manakana ny zavatra rehetra ary hainy koa mahatanteraka ny zavatra rehetra, miteny fotsiny. Izay ilay foana ilay angatahantsika hoe mitenena Tompo ô, na asehoy ny voninahitrao. Any amin'ny Eksodosy any izy no miteny an'izany Mosesy hoe mila mba asehoy amiko ny voninahitrao. Rehefa miseho amintsika ny voninahitr'Andriamanitra, mandrakotra antsika ny voninahitr'Andriamanitra, tahaka ny nandrakofan'ny voninahiny teo amin'ny tendrombohitra rehefa hihaona aminy Mosesy, dia nandrakotra ny nandrakotra ny tendrombohitra manontolo ny voninahitr'Andriamanitra, dia niseho ny fahagagana, niseho ny zavatra maro teo amin'ny tendrombohitr'i Sinay izany. Ka izay fahatokiana an'Andriamanitra izay tokony hananantsika kristiana rehefa manaraka Azy tsika, fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra Izy, mahafantatra ny zavatra rehetra, mahita ny zavatra rehetra, ary Andriamanitra koa Tompon'ny fahefana rehetra hatrany an-danitra ka hatraty an-tany, dia tahaka an'i Joba sy tahaka an'i Davida isika fa tsisy miafina amin'Andriamanitra ny fiainantsika ary hainy mametra sy manakana ny zavatra antsika ary na ny fisainantsika ary ary tsy azo ferana ny fisainanao. Izany hoe ny fisainan'Andriamanitra io manana ny fisainany izy izay tsy azontsika ferana amin'izay tiany ampiasaina azy fa antsika ny olombelona no matetika no tsy mino sy miala amin'Andriamanitra. Rehefa tafala amin'Andriamanitra isika dia izay no miditra ny fahavalo. Misy fampianarana moa izay amin'ny finoantsika kristiana maha kristiana manara-dia an'i Kristy antsika dia rehefa nodiovina, noroahana ny devoly tao amin'ilay olona anankiray dia hatrany trano madio ihany koa io. Ka rehefa tsy misy fanahy masina ao, rehefa tsy ny fanahy masina no mitoetra eo dia ny devoly raha ray izy noroahana tao hozy izy ny tenin'Andriamanitra dia fito izy no miverina iny, raha anankiroa izany izy dia 14. Ka ny dikan'izay mila mametraka ny fanahin'Andriamanitra ao amintsika, ho feno ny fanahy, izay ilay teny foana hoe teny feno fanahy, tokony ho feno ny fanahy isika mba tsy ny satana sy ny devoly no hitoetra ao anatin'ny tokantrano, ao anatin'ny fontsika indrindra indrindra, ao anatin'ny fanahintsika. Ka izay tenin'i Joba sy tenin'i Davida izay, izay fampianarana ahafahantsika mitoky amin'Andriamanitra fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Any amin'ny Matio toko fahafolo andininy faha-30 ary izy dia miteny mihitsy hoe na ny volon-dohantsika ary dia voaisany. Iza no vonona hanisa ny volon-dohan'olona izany? Fa hitan'Andriamanitra izany ary fantatry ny tenin'Andriamanitra izany fa na ny volon-dohantsika ary voaisan'Andriamanitra. Izany hoe tsisy mahasakana ny sitrapon'Andriamanitra. Efa novakintsika manontolo moa izany ilay Salamo faha-139 teo, izay mahatonga anà tsy mamerina azy intsony hoe verenana vakiana indray ny andininy tsirairay avy fa tena mahafehy, mahafehy ny hoe ma, hoe Andriamanitra dia mahafantatra, Andriamanitra dia mahay, Andriamanitra dia mahita ny fiainantsika sy izao rehetra izao, manerana izao rehetra izao. Ny fanomezan-toky ngambany an, ahafahantsika hifampizara dia tahaka ny ao amin'ny Romana toko fahavalo. Romana toko fahavalo vakintsika manomboka amin'ny andininy faha-31 ary angambany izay mba ka hatramin'ny faha-39 farany. Hoe ahoana tokoa izany ny tena fahafantarantsika rehefa manana an'Andriamanitra io, Andriamanitra araka ny tenintsika teo, Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra, ny teny dia tao amin'Andriamanitra, ny teny dia iza fa Jesosy Kristy ihany. Rehefa manana an'i Jesosy Kristy tsika ho Tompo sy Mpamonjy, nandray an'i Jesosy Kristy ho zanaka hoe tena hoe mivelona ao anatintsika, ny Fanahy Masina rehefa natao batisa dia nandray ny Fanahy Masina, batisan'ny Fanahy Masina ihany koa, dia manana fanantenana sy fahatokiana hatramin'ny farany fa Andriamanitra mahay, Andriamanitra mahafantatra, sy Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, ilay Andriamanitra ivavahantsika, sy ilay Jesosy Kristy izay arahantsika. Andininy faha-31 amin'ny Romana toko fahavalo izany vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra no momba antsika, iza no hahatohitra antsika? Izay tsy niaro ny zanany lahy fa natolony hamonjy antsika rehetra Izy, tsy nomeny, tsy homeny antsika miaraka Aminy maimaimpoana koa va ny zavatra rehetra? Iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty, eny, sady nitsangana tamin'ny maty koa, ka mitoetra eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Iza no hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahoriana va, sa fahantrana, sa fanenjehana, sa mosary, sa fitanjahana, sa loza, sa sabatra, araka ny voasoratra hoe, Fa noho ny aminao no namonoana anay mandrakariva, toy ny ondry hovonoina no fijery anay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika. Fa matoky aho fa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na ireo fanapahana, na zavatra ankehitriny na zavatra ho avy, na hery, na ny ambony na ny ambany, na inona na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao dia tsy hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'i Kristy Jesosy Tompontsika. Aleloia! Aleloia Amen dia manaraka indray tompoko raha sitrapon'ny Tompo raha mbola tsy miverina ny Tompo dia mbola hihaona tsika amin'izao fampaherezana izao voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany Amen.